Besoin d'infos? Antsiva Radio. Alatsinay fatelambe folo ny volana Jolay taona 2020 toklasy tongovavy tonga amin'ny fotoana isika izay hitondrana ny vaovao ary melohan'izany kosa ny fandalinana hoentin'ny anika rerimanana Michel Ralbera anasana antsika rehetra ary toklasy tongovavy Patrick Rakotonirina no misana ny lafiny teknika. Aterinatrany ny arabara tompo klasy tompo vavy faly tafahoana amintsika amin'ny alalan'ny onjam-peon'ny radio Antsiva amin'izao fanombohan'ny herinandro izao mbola ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana moa isika ary etona Michel Ralbera dia maneho ny fiarahamiory amin'ireo fianakaviana rehetra manamanjo lavo ny coronavirus eto Madagasikara mirary fahasalamana feno andro izay mbola tsaboana na eny amin'ny hôpitaly na any an-tokantrano ao anatina atsarotra isika satria miparitaka moa ny aretina raha ny fanazavana tamin'ny alalan'ny interview izay nataony filoham-pirenena alina dia tsy mijanona fotsiny eny amin'ny fiarahamonina tsotra na ny olona tsotra no tratra ny coronavirus fa tonga hatrany amin'ny lapa-panjakana eny anivon'ny andro-panjakana eny anivon'ny ministera samihafa ity aretina ity mbola ho sarotra ny lalana satria raha nazavai ny filoham-pirenena ihany dia hatrany amin'ny faran'ny volana aogostra no tombanana isehoany antsoina hoe pic ny pic moa dia fiakaran'ny tarimarika amin'ny ta ambony amin'ny korbana ny biloka dia iny no midina tsikelikely ary afahana milaza rehefa avy eo fa tapitra na voafeny aretina coronavirus nangatana ny mangarara moa andriamatoa Andry Rajoelina dia nanamarika an'izay zany Michel Ralbera nandritra ity interview ity saingy tsy atao akivy moa zany fa fampiomanana ara-tsaina ara-batana ara-panamo indrindraindrindra araka ny averimberintsika mandritra ny fandalinana eto amin'ny radio Antsiva tsara foana ny mamaky moa ny zava-misy raisam-pirenena Michel Ralbera ifehezana ny an'ny tena ary azo raisina izy ireny mba hitarafina ny hoe fomba hoana no hialana amin'ny olana na ampidinana kokoa an'izay olana mitranga izay amin'izao fandalinana izay ho arantsika izao dia mba tiantsika ho resahanareo firenena zany amin'izao fotoana izao Michel Ralbera voasokajy sy azo lazaina fa eo ary mafy ny coronavirus firenena roa no horesantsika androany tiantsika koa ny milaza fa reto firenena izay horesana reto zany ny itovizany dia ny hoe fahaleovantena izay ananany mihoatra amin'ny fikambanana iraisam-pirenena tahaka ny OMS izany izany hoe tsy ny baiko ny OMS no arahany reto firenena ireto na dia misy aza ny coronavirus ny zava-misy moa Michel Ralbera na ny OMS dia ny hoe ity no protocole d'entrée ity no protocole de sortie io zao Madagasikara dia manaraka indray ny antsoina hoe protocole de sortie efa navoaka ny OMS tany amin'ny volana metanoany dia fa raikitra ny adefitra maro samihafa amin'izao fotoana izao mombany hoe tsy mila testa firintsony ny eto Madagasikara vao niataka kely zany roa herinandro ny filoham-pirenena dia nitsimbadika andraraha raha ny fanarahantsika azy anisan'ny firenena ho resantsika Michel Ralbera satria tsara ny hijerenan'izay araka ny nambara teo voasokajy mihitsy ho tompon-daka moa na hoe champion i Vietnam amin'ny tiady amin'ny coronavirus ity i Vietnam dia arivo kilometatra monja miala ny Chine i Chine moa fohy be nipoiran'ny coronavirus misa 7 tapitrisa no isan'ny mponina any Vietnam hatramin'ny volana janoary teo zany 2020 izay nanomboany aretina COVID-19 tany antoerana hatramin'ny 12 jolay dia tsy misy afa-tsy 334 efatra amby telopolo sy telonjato no isan'ny tranga voamarina izany hoe marary mitondra ny tsimikaretina COVID-19 tsy nisy ny maty hatramin'ny omaly zany hatramin'ny 12 jolay
Anita Remarque, eto pelatanatsika, Michel Ralbero. Atsara ny afantaratsika hoe ny Vietnamianina dia tena voataiza amin'ny resaka fitiavan-tanindrazana, efa zatra tsy miantehitra amin'iza n'iza. Vokatry ny ezaka moa izay nataony mpitondra ny fandimby dia efa niparitaka ny fotodrafitrasa ara-pahasalamana ary tsy tena nahirana loatra ny nanao ny antsoinao mise en quarantaine an'ireo izay nahina nitondra nyity aretina ity. Mazava loatra fa rehefa tonga ny coronavirus avy any ivelany tany Vietnam ny tao an-tsain'ny mponina rehetra avy hatrany dia ny hoe fiarovana aloha ny tanindrazany dia samy nanaraka ny fepetra rehetra navoaka tsy tapaka tamin'ny hainao manjery. Tsy misy adhevitra be ara-politika ny Michel Ralbera na adhevitra inona fa dia tonga dia miaraka fotsiny mirona amin'ny hoe fiarovana tanindrazana daholo. Tsara koa moa no anamariantsika fa mampiavaka nyity firenena ity izany dia efa zatra mitondra nyireny arotava ireny izany ny vahoaka vietnamianina satria tany amin'ny taona 300 tarontsika fa efa nisy koa ny aretina SRAS tany Vietnam ary dia efa nandresy mihitsy an'ity valana aretina ity i Vietnam ary mbola Vietnam no namokatra arotava betsaka indrindra erantany ho an'ny firenena eropeana dimy izany nalomboka tamin'ny volana avril teo. Raha izay Michel Ralbera fa faharoa ny firenena anisan'ny horesantsika dia hoe i Taiwan dia firenena koa azo sokajiana fa afaka niatrika ny coronavirus. I Taiwan moa manana olana amin'ny firenena sinoa ary ahiliky ny communauté internationale amin'ny ankapobeny, izany hoe tsy ao anatin'ny firenena mikambana izy ary tsy mifandray mihitsy amin'ny OMS kanefa dia nagaga an'izao tontolo izao naizany ny fe anyty aretina coronavirus ity. Tsotra ny valiny rehefa miresaka ary zareo any Taiwan ny hoe ny antony fahombiazana dia satria tena nipetraka mihitsy tamin'ny mpitondra ny fitokisan'ny vahoaka ary nanaiky sy niara-niasa tamin'ny fanjakana ny olona. Fa tiako misy zavatra anankiray Michel Ralbera satria moa firenena izany ahiliky reto communauté internationale ahiliky ny OMS ary tsy mifandray mihitsy i Taiwan dia nikonokonina samy rery taony antsoina le hoe traçage numérique i Taiwan izany hoe asiana mitondra brasele ny olona tsirairay dia iny no anaramaso ny marary sy ny fahasalaman'ny olona. Tsisy ahiahy fa tena tsy ambaratelo manokana izany momba n'ilay olona Michel Ralbera afandraymany sy antsontsika hoe traçage numérique ity rehefa hoe ny communauté internationale no mampanao azy, izany hoe nitintsika ambara amin'ireo firenena anankiroa ireo anisan'ny mafy ny coronavirus. Tatak'izay no nataony ary nambarantsika teo hoe tsy miraraha mihitsy izy ary tsy mifandray amin'ireo antsontsika hoe communauté internationale indrindra mofa ny OMS izany. Ny fanaramaso izay napetraka i Taiwan mofa amin'ny alalan'ny resaka numerika elektronika izany hoe amina fifandraisan-davitra dia tsy mitovy elively amin'ilay puce izay nieritreretina ho apetraka amin'ny vatan'olombelona ahafantarana ny misy azy amin'ny alalana blue beam izay efa nentintsika teto amin'ny radio Antsiva hatramin'izay. Ny zava-kendrena moa ao anatin'izao dindinika hoentsika ho amin'ny fandalinan'izao ny karery manana dia ny hoe ahoana tokoa no hahafahan'ny Madagasikara ary mijery ireo firenena izay azo lazaina fa afaka niatrika tanteraka nyity ny coronavirus itony. Roa firenena manakaiky ny Chine moa no resantsika teo dia Taiwan sy Vietnam izany anisan'ny ireo firenena izay afaka niatrika an'izany satria efa niatrika ihany koa ilay valanaretina SRAS tany aloha tany izy a, izany hoe ity valanaretina ity dia mitovitovy amin'n'ity coronavirus ity a satria miteraka fahasemporana ihany koa izany SRAS izany tamin'ny fotoana androny. Rehefa miresaka itsika ny amin'ny hoe ny fomba ahafahantsika tena miatrika an'izany aretina izany a dia misy aloha ny fepetra izay tsy maintsy azontsika hialana. Isika teto amin'ny radio Antsiva moa dia efa namerina imbetsaka tokoa ny amin'ny hoe ahoana marona ny tena politika apetraka ny communauté internationale amin'ny fampiasana nytony OMS itony. Na ny firenena amerikana aza moa dia efa tena niala mihitsy tamin'ny anatin'izany tao anatin'izany hoe sampandrarahany firenena mikambana misahana ny fahasalamana tsy mpikambanao tsony izy zany hoe tsy mpandolatsakempoka ary ny talata farany teo moa ano nametraka amin'ny fomba ofisialyny fialantanteraka eo anivon'ny OMS ny amerikana tamin'ny alalan'ny filohany Donald Trump. Isika teto Madagasikara ihany koa dia fananomboka nanana olana tamin'ity OMS ity rehefa namokatra ny CVO na ny COVID organix izany na n'ilay tambavy ampiasaintsika azo amin'ny Artemisia mba ahafahana misoroka sy mitsabo ny aretina
coronavirus saingy naodikodina moa isika tao anatin'izany ary noezahana nampiasaina mihitsy ny mpanao politika animbazimba sy anambanimbany ary anamavo an'izany CVO izany. Tateoriana kely indray moa dia ny hemitra indray ny OMS izany tao anatin'izay karazany hoe nampandehantsika ny amina protocole ireto OMS ireto ary amin'izao fotoana izao moa dia efa noraisin'ny OMS ihany koa ny ministra ho tompona andraikitra ambony ao anatin'izany OMS izany ny ministry ny fahasalamam-bahoaka malagasy. Dia ny OMS moa rehefa mametraka ny fepetrana izy ny azy dia mialana tanjona manokana ao anatin'izay satria miara-miasa amin'ny Bill Gates, miara-miasa amin'ny Big Pharma ireto OMS ireto ka na iza izany mety manimbatsimbana an'izany fiaraha-miasa izany amin'ny alalan'ny famokarana efa nitranga ohatra ny hoe efa nahita ny fanafody sida nge ny teto Madagasikara tamin'ny alalan'ny zava-maniry saingy ny mpitondra mihitsy no nezahana tena nandrarana izany tamin'ny fotoanandrony satria tsy navela hipotra mihitsy ireto mpikaroka malagasy tamin'ny alalan'ireo zava-maniry misy eto amintsika na dia efa sahany hijoro izao aza fa afaka ampidirana ny tsimokaretina sida izy ary izy ihany no tsaboana amin'ny alalan'ireo fanafody izay hitany fa tsy nanaiky izany mihitsy satria misy volabe moa ao anatin'izay ho an'ireto mpamokatra ny fimailo ka anisan'ny tetikasa iraisam-pirenena ny ady atao amin'ny sida ary nahazo tombony betsaka tamin'izany ny mpitondra rehetra taty Afrika satria ny tetibola nampiasaina dia tetibola nanerena ny firenena hitrosa ary izara maimaim-poana ny toy ny fimailo toy ny ary vola amina miliara-miliara dolara maro mihitsy no azo ny reto communauté international tamin'izany fampiasana izany. Ankehitriny indray moa dia itony aretina coronavirus itony no hoenti miainga amin'ny fandemena ny toetsaina aty Afrika sy manerana an'izao tontolo izao dia hitantsika tsara fa natao Frantsa aza ry Didier Raoult nahita nitony hydroxychloroquine itony dia ny mpitondra frantsay mihitsy no anisany nitsipaka an'izany fanafody izany hoe tsy azo ampiasaina amin'ny fikaroana amin'ny aretina sy ny ady amin'ny coronavirus. Etsakilana nefa dia mahavariana ihany amin'ny hoe betsaka lavitra no ireo maty ny olona sitrana mitondra n'izany tsimokaretina coronavirus izany raha nambara tany ambolohany fa tsy sitrana mpanafody mihitsy izy ity saingy atreto isika tsy afaka mahalala mihitsy na mahafantatra hoe inona tokoa raha ny karazam-panafody nampiasaina nentina nanasitranana an'izany coronavirus izany nefa etsakilany dia misy ireo sitrana voalaza. Ao anatin'izay moa ny tena nambara ary nentintsika teto ny fitanisana nisany maty ny tena natao izay ampiorikoditra ny rehetra ny antony moa dia fandehametsaina io mba hahafahana miditra ho amin'izay lalana alehan'ireto OMS reto amin'n'ity aretina COVID-19 ity. Anisan'ny voasarika tao anatin'izany isika teto Madagasikara sy ny taty Afrika satria na isika malagasy moa dia tsy fombantsika mihitsy ny manisa izany maty izany ary tena sanatriavina dia sanatriavina mihitsy rehefa miresaka fa nisy roa na telo maty dia sanatriavin'ny malagasy sanatria tsy manisa faty akory fa nisy ohatra izao. Tatakan'izany ny fomba firesahan'ny malagasy an'izany hoe resaka fahafatesana izany ary tsy fomba ny malagasy ny manisa faty fa nanomboka nisy ny ity coronavirus ity dia tereny ny zava-misy eo anivon'ny OMS mba anisan'ny olona izay maty mba hiara-mientana eran'izao tontolo izao fa misy tokoa ny aretina coronavirus ary mahafaty ny aretina coronavirus ny dikany moa dia ny hoe rehefa aoriana kely ao dia tsy misy n'iza n'iza afaka mamokatra fanafody izany afa-tsy ny Big Pharma mba akanany vola ny firenena rehetra manerana an'izao tontolo izao ary izay no nampitrotra be ny filoham-pirenena moa tamin'ny fotoanandro ny teto amintsika ny hoe tena misy zavatra tsy mety mihitsy nataony hoe masary nitrotra tahaka an'izany koa inga ny filoamerikana Donald Trump ary ny afara mihitsy tamin'ny fialana tao anatin'izany OMS izany. Aty aretina ity ihany koa ny kerery manana dia anisan'ny nanapotika zavatra maro satria tsy navela misy ny fihavanana indrindra fa eo Malagasy ny Malagasy izay tia fihavanana ary izay lalainy fatratra moa izany amina zavatra maro samihafa lanonam-pianakaviana fionana etsero kanefa noho ny fisian'ny coronavirus dia tsy afaka mifandevy maty ny Malagasy
malagasy tsy afaka mifampitsidika tsy afaka mifampahery ary tsy afaka mifamangy rehefa misy ny vona na misy ihany koa ny fahafatesana ao anatin'izany fa anisan'ny nanakatona fiangonana ihany koa izy io tsy nahafahan'ny olondrehetra miara-miombim-bavaka ao anatin'izay aretina izay fa nanaitra ihany koa nefa ny fanambarana nataon'ny banky afrikana momba ny fampandrosoana fa aorinan'izao krizy izao dia I Afrika izany no anisan'ireo firenena isiny hoe fahantrana lalina satria ny 50 isanjato ny vahoaka afrikana dia hiditra ao ambanin'izany fahantrana lalina izany rehefa tapitra ny krizy mametra-pantaniana moa isika ny kerery manana ny amin'izany ny amin'ny hoe inona marina moa izany ny tena tanjona ao anatin'izany izany hoe atiabolohany izany dia efa amboarina sady ny toetsaina sy ny sainy rehetra aty afrika fa olona ahantra indray ianareo aro ampiana ary dia manomboka eo indray ny fanandevozana vaovao amina arivotaona fahatelo manaraka ho an'ny afrika izany satria maro amin'ireo firenena afrikana mantsy nefa nieritreritra ho amin'izany fisandratana izany maro amin'ireo firenena ety ambonin'ny tany ihany koa no manana ny fieritreretana ho amin'izany fisandratana izany ka raha vatany vao mitady hisontra tokoa ireo firenena ireo dia mandeha daholo ny karazana famingam-pinganana isan-karazany ampiverina azy any anatin'ny tontolom-pahantrana ahafahana mifehy sy manandevo amina endrika vaovao aty amin'ny arivotaona fahatelo indray anyreto firenena afrikana ireto ka dia efa tondrona sady izany fa rehefa afaka izao aretina izao dia ny fahantrana indray izany no krizy manaraka atrehan'ny firenena afrikana satria mora mantsy ny mampitrosa sy mampilendalenda n'ilay hoe fitrosana avy any ivelany rehefa sahirana ny firenenao Michel Ralbera izay daholo no dikan'izany dia fitintsika ny resaka izany satria tokony hazava amin'ny vahoaka malagasy any izany ambarantsika izany Michel Ralbera fa amin'ny ankapeny moa mbola karazana fandementsaina koa no ataony mpanao politika ho an'ny vahoaka malagasy mamintiny isika fa tsy ho voafeny aretina coronavirus raha toka mbola hiarahana miady amin'ny OMS efa naverimberintsika izany I Madagasikara dia efa manana ny antsoina hoe drafitra entina manasitrana mitsambona ny protocole efa misy voalohany misy faharoa ary ao anatin'izany ny tambavy mbola hiampy ny gelule moa amin'ny andihany fahatelo everina fa efa misy izany Michel Ralbera ary mba tiantsika koa hotsahivina ny efa nambarateto ombenombeny efa ho herinandro mahery no hoe nisy an'ireo sientifika maromaro nanoratra tany amin'ny OMS fa miparitaka amin'ny rivotra ny coronavirus ary everintsika moa fa efa fasahina koa nefa nentiny radio Antsiva Michel Ralbera nanazava teto fa aparitaka amin'ny antsoina hoe bomba aerosol ity coronavirus ity ny nanamboatra azy ihany tany anaty laboratoara no afaka manana ny fanafodiny dia tsy nagory fa amin'ny alalan'ny vaksina izay fanambaranao lavabe teo Michel Ralbera ny zava-misy ankehitriny izany tsara ny ilazana azy fa hoe mbola tsy manaiky mihitsy akory ny fahamarinana ny tenyreto sientifika reto ny OMS hatramin'isika amin'ny teny izao fa dia tereny asaina hitondra profo izany reto sientifika reto amin'ny hoe fomba ahoana moa no atafitry ny coronavirus amin'ny alalan'ny rivotra izany izany hoe sarotra ny ady raha tsy mazava amin'ny vahoaka ny zava-drehetra izany hoe raha zavaina tsara amin'ny vahoaka izany Michel Ralbera dia ho tonga saina ihany ny olona ary tsy onona fotsiny intsony amin'ny hoe aretina azo avy amin'ny pingolin na koa ny ramanavy ity coronavirus ity fa tena fitandremana araka nambarantsika ombenombeny ara-jeopolitika indrindraindrindra ny aretina coronavirus fanokafanany sain'ny rehetra sy ny masony maro izany mba atakatra lavitra kokoa izany no ataontsika amin'izao fotoana izao anekerery manana fa tsy mijanona fotsiny amin'ny fepetra satria ny OMS dia mametraka ny fepetrany arak'izay mampetipety azy ny tiantsika ambara ao anatin'izay dia ny hoe rehefa mbola ny OMS izany no ekentsika ao anatin'ny ity ady amin'ny COVID-19 ity dia tsy maintsy ho tratra izany ny tanjony OMS ny amin'ny hoe tsy maintsy ny roa tapitrisa eto Madagasikara no ho tratra sy hitondra an'izany valanaretina coronavirus izany ary fahantrana lalina no ateraka izany aoriana aty aloha izany tsika dia tokony efa afaka hiady amin'izany nahoana tokoa moa isika ny tsy maintsy miara-miombonantoka foana amin'ny OMS nefa
efa namokatra ny CVO efa misy ihany koa ny CVO plus amin'izao fotoana izao ary efa manao ny antrana ary efa miasa ny laboratoara efa misokatra avokoa ny protokola rehetra amin'ny fomba anarahana ny fitsaboana ny itony coronavirus itony firenena hafa ihany koa nefa efa nijoro vavolombelona voalaza fa avy nanasitrana ny CVO teto Madagasikara ary mbola nitondra nyizany fanafarana ny CVO izany miainga eto amintsika firifiry koa ao anatin'ny reto sana amin'ny fanondranana entana ny DHL izany eto amintsika no manondrana isanandro saika ho isanandro isanandro anitony CVO tony amin'ny alalan'ny reny vovona CVO re izany no aterina izany no mantsy ny mety ho antony ihany koa mahavitsivitsy ihany ny CVO eto Madagasikara amin'izao fotoana izao satria tsy maharaka ny famokarana ataony ny MRA marobe izany ireo firenen-kafa no manafatra antsokosoko anitony fanafody izay vokarina eto amintsika itony nahoana tokoa moa tsy maintsy ny protokola ny OMS hatrany no tsy maintsy arahantsika ary nahoana ny fepetra ny hatrany no tsy maintsy ekentsika fa aratoa isika izany ka tsy manaraka intsony dia mitovy amin'ny Vietnam sy Taiwan izany hoe tsy ao anatiny ireto OMS ireto isika dia afaka miatrika tanteraka mihitsy an'izao aretina coronavirus izao tsy mila ny fanambatambaza ny volan'izy ireo izany tsy hoe be ampopoko tsika ny karery manana fa misy ambadika avokoa moa ny fomba fampitrosana antsika eto Madagasikara sy ny fomba ny fampiasam-bola ny dikan'izay rehetra izay ny karery manana maro no sitrana ary efa misy ny mijoro vavolombelona ho an'ny fanasitranana amin'ny fampiasana ny fanafody eto dia tokony efa aionina izany tsika mivelona amin'izay amin'ny eto amintsika tahaka ny lalana efa nalehantsika hatramin'izay izany ny karery manana ary dia tsy tokony iovaova intsony satria tsy anaraka intsony izany fepetra ny OMS izany isika raha toa ka mbola izay mantsy no arahantsika dia mbola ho lavitra ny ady hatrehantsika ary dia tsy maintsy ho tratran'izy ireo ny tanjona fa ny 50% vahoaka malagasy dia iaina ao ambany fanatrana lalina ary ny roa tapitrisa eto Madagasikara dia tsy maintsy mbola ho tratra ny itony aretina COVID-19 itony irosontsika amin'ny fampalalam-baovao entin'ny Katiara Andriniriana sy Natalia Aingo Malala amin'ny farany volana aogositra ary noviana vilaina fa ho tratra ny pika amin'ny coronavirus eto Madagasikara hoy ny filoham-pirenena anomboka amin'ny volana voalohany volana septambra kosa ny datim-panadinana ary tsy faran'izany raha tsy any amin'ny fahavalo ny volana oktobra taona 2020 nanolotra fitaovana entina hitsaboana ny marary tafiditra amina forma grave kosa ny governementa frantsay niakabidy ny varina farana avy any ivelany araka ny fanadidiana natao Farany volana aogositra vao ho tratra ny pika amin'ny coronavirus hoy ny filoham-pirenena mbola hitombo hatrana araka izany ireo izay hitondra an'ity aretina ity raha ny fanadihadiana izay nataon'ireo manam-pahaizana no ahafahana namaritra izay nilaza ny filoham-pirenena fa tsy tokony miandry fitoliana ireo izay ahitana ny soritra aretina fa avy hatrany dia raisina an-tanana raha natao izao ary ny fanazavana mikasika izany dia tsara fantatry ny vahoaka malagasy fa rehefa nandinika tamin'ireo manam-pahaizana isasokajina dia mbola tsy ao anatin'ny pika isika eto Antananarivo eto amin'ny faritra Analamanga ny pika atsika dia mbola hiakatra io ary any amin'ny farany volana aogositra any a vo mihidina ny tahan'ny olona ho tratra ny valana aretina ho tratran'ny olona hitondran'ny olona hitondra ny tsimikaretina zany hoe ny hitombo ny olona hitondra antsimikaretina eto amin'ny faritanina Antananarivo ary vao maiky sika mila mailo ao anatrehan'izany ny fanarahana ny fepetra rehetra ary zay indrindra no hijirako amin'ny fepetra manaraka ho raisina satria ankehitriny a dia raha vao mitondra ny soritra retina ny olona anankiray tokony tonga avy hatrany a dia manatona ny toeram-pitsaboana ary homena ny fanafody tokony ho sahaza azy fa tsy tokony hiandro testa intsony tsisy ny taonao fotsy amin'ity taom-pianarana ity namoaka ny daty anatanterahana ny fanadinana ny filoham-pirenena hotanterahana amin'ny voalohany volana septambra araka izany ny fanadinana CEPE amin'ity taona ity ny fahefatra ambin'ny folo ny volana septambra hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo ny volana septambra kosa no anatanterahana ny fanadinana BEPC ary manomboka amin'ny fahadimy ny volana oktobra ny fanadinana bakalorea ya ny fanadinana efa nisy moa ny filakevitry ny ministra zay natao ny filakevitry ny gouvernementa
nanapahana ny hoe anaovana ny fanadinana zany ka ny fanadinana zany eto dia mitodika amin'ny ray aman-dreny efa nitenentsika fa ho apetraka ary misy ary ho atao ny fanadinana ka ny fanadinana CPE zany dia amin'ny voalohan'ny septambra no atao ny fanadinana kosa mikasika ny BEPC dia atao amin'ny fa efatra ambin'ny folo ny volana septambra ka hatramin'ny fa valo ambin'ny folo ny volana septambra zay zany ny BEPC ary ny fanadinana bakalorea kosa dia amin'ny fadimy ny volana oktobra no manomboka izay fanadinana bakalorea izay. Anomboka amin'ity herinandro ity ihany koa ny fizarana ny tikesa izay hozaraina ho an'ireo fianakaviana marefo ahafahan'izy ireo mividy ny sakafo izay ilaina hiatrehana n'izao fiiboana izao. Ny boriboritany voaloha sy ny boriboritany fahadimy sy no anomboana izany sa tsy lela vola mivantana fa izay tike izay zany no hozaraina ho azy ireo raha ny fanazavana hatrany. Dia misy fanavaozana kely indray zany ny ataontsika. Zany hoe ny fianakaviana tena marefo dia tomboka amin'ny herinandro ho avy io ny fizaranana izy ireny ka natomboka alohany amin'ireny toerana zay tena tratra amin'ilay valanaretina dia any amin'ny boriboritany fahadimy sy any amin'ny boriboritany voalohany zany ka ny zavatra natao zany dia zao tsy zara ohatrany toantsika ny zara vary ny zara menaka ny zara siramamy sy ny zavatra maro isan-karazana fa ny zavatra ho ataontsika amin'ity zany dia misy karazana jeton na tike zany hozaraina isaky ny tokantrano ka rehefa mahazo an'io ilay tokantrano dia efa misy fivarotana zay miara-miasa ny fitondram-panjakana ahafahany makany entana amin'izay fanatsana amin'ny lela vola zay homenan'izy ireo. Zany hoe anomboka io zany amin'ny herinandro dia afaka mividy vary izy na tonga de vary roapolo kilao ny ilaina na vary dimy kilao de mila sardina mila paty sy zavatra ilain'le olona fa tsy lela vola mivatana no mena zany fa mena tike le olona de hojerevanao isaky ny fokontany dia homena zany zay anomboka ny fitsinjovana nyreo vahoaka zay manomboka amin'ny herinandro ambony any amin'ny alarobia any de efa anomboka zay fitsinjovana ny voaka malagasy zay tena marefo izay. Fa ny fandarana asa ny firenena mikiambana misana ny sakafo na ny mpamina no misahana avy hatrany ny fitsinjarana ny fanampiana iray etsy ariary ho an'ireo sahirana ao amin'ny boriboritany voalohany nanomboka ny herinandro lasa teo no nahafana naka izany eny amin'ny banky ho an'ny tetsy amin'ny banky BFA Analakely dia niteraka olana ho an'ireo tokony hisitraka izany ny fahalanin'ny datinandro ny karapanondro izany hoe fa tokony solo satria nihoatra ny roapolo taona. Ankoatra izay dia matetika ihany koa no voafafany afatra foy amin'ny finday voarain'ny mpisitraka izay mirakitra ny laharana anamarinana fa tokony hisitraka ny fanampiana izy. Nanolotra sosokevitra manoloana ireo olana ireo ny avy amin'ny MCI na ny hetsiky ny olom-pirenena manohitra ny fiakaran'ny vidim-piainana mba hahafahana mahazo ny fanampinana dia misy aza izay olana izay. Andriamatoa Lalaina Razafindralambo filohan'ny MCI no resaka toy izao. Arina tokoa amin'izao fotoana izao fa tafiditra ao anatin'ilay tosika famenandro amin'ny faharoatsika izay fanampiana avy any amin'ny mpamina. Nisy ny olana maromaro ny miseho dia anisan'izany olana izany ny hoe fahazahoana n'ilay SMS ka maty tapoka tao anatin'ny telefona n'ilay olona. Anisan'ny faharoa ihany koa ny olana miseho dia ny hoe ay ve ity karapanondro ity dia misy validation eo amin'ny roapolo taona eo. Nankamaroan'ilay olona ny sitraka nefa amin'ny ankapobeny dia tsy nafantatra an'izay lalàna izay ary sahiratsaina izy ireo hoe nijeny hoe inona zany ny tokony ataonay ozy izy dia isaoran'andriamanitra fa nanday ny fepetra moa zany ny tenanay ary ny fampiraraha tao amin'ny tompony ndraikitry ny banky hoe ahoana inona ny tokony matao manolona an'izao taorindravatra zao ma fa tokony hisitraka n'ilay fanampiana ilay olona dia manaiky moa zany ny banky ny hoe ty ozy izy mivaholana zany ho aroso dia ny fanomezana fanaovana ny déclaration de perte ary momba ny ihany koa n'le hoe maty ny message be da be ianareo misitraka
anio fanapini fanefa kosa maty le message miezaka ny tenanay ny hoe ahoana ny tokony atao amireto olona maty message reto farany tokony ho izy manko a de ny hoe tokony ahazo ny fanapina ilay olona fa sainky ho verifiena zany ny hoe voasoratra ara-dalàna ao anatin'ny ordinater la tokony sitraka marina avy a ity olona ty zany hoe manao demande zany de confirmation a ny eo anivony ireo mpiasa mpamma tsirairay avy izay mipetaka isaky ny banky rehetra ireo a atsy tokony asarotina intsony ny fanomezana fanampiana satria efa sahirana avokoa ny rehetra ankehitriny ho iatrany ny MCI manoloana ny fepetra ara-pahasalamana kosa nefa dia ferana efapolo isan'andro ireo mahazo ny vola ho an'ny banky PFA Analakely ka manomboka amin'ny valora maraina hatramin'ny 12 oratoandro ny fakana izany ary anisan'ny fandraminana ny raisin'ny banky moa zany a de ny hoe efapolo isan'andro raha ny banky BFV eto Analakely no hitanay aloha fa misy ihany koa banky a samy manana ny fomba fiasany moa ny banky tsirairay avy a dia misy ny sasany manao 500 misy sasany manao 50 misy sasany manao 80 fa ny zava-dehibe a dia tompony andraikitra amin'izay ny banky a mba hisoroana n'ilay a fa fitombony n'ilay a aretina ary fanajana indrindraindrindra ilay a fepetra ny namehana ara-pahasalamana raha tamin'ny voalohany ny herinandro voalohany nanaovana ilay asa moa zany ny zavatra tsikaritra dia teo amin'ny raha 40 zany a teo amin'ny folo teo ny olona nahitana an'izay olana zay ka imagine antsika hoe olona folo be zay ao anatin'ny 40 be dabeny izy zany ka raha ataontsika hoe banky anankiray be fy Analakely zao ty ny banky eto Antananarivo fotsiny efa misy fitsy zany hoe misy efa manalina zany manana problema amin'ny olo resaka olana karapanondro lany daty io sy ny hoe voafafa message io ka zay noteneniko hoe atsipany amin'ny tompony andraikitra tsirairay avy ty teny ity a mba aoko are mba moray ilay izy a fa tena efa sahiranareo vahoaka reo a zarary nisy an'ity 500,000 ity ka inona no atao aloha alaina ilay 500,000 de zay fotsiny fa ny akabidy kosa ny vary nafarana raha ny fanadiadiana izay natao androany ny favitsin'ireo vary nafarana no antony mampiakatra izay vidiny izay raha ny nambaran'ireo mpivarotra izay nanaovana fanadiadiana 100,000 ny kilao raha toa ka manodidina ny 700,000 izany teo aloha raha ny vary avy eto an-toerana kosa dia amin'ny akapeny tsy nahitana fiovana ny vidiny izany tsy nisy niova ihany koa amin'ny akapobeny ny vidin'ireo entana ilaina amin'ny andavanandro raha ny fanadiadiana izay nataony faly ajaniana farangoa misy 5,000 5,000 5,000 vidin'ny entana mbola tsy miakatra aloha zao satria efa nitenen'ny fanjakana ilay izy sy manao anina de efa tsy mety de efa tsy miakatra fa mbola eo atonony foana fary aloha zao mbola zao atreo ny 2,000 midina ihany afa-tsy ilay import ireny ihany no misy miakatrakatra kely ireny ry de likisy ireny zany rehefa tsisy de sy mariky rify kely fa rehefa mitobaka izy de midina ihany ny vidiny zao izy zao tsy de misy firy nefa ilay olona mbo mividy ihany de asiana kely ihany na miakatra ara satria anina raha ohatra ny any migrossiste ity zao de ohatrany atreo ny 700,000 eo ny ety aminay efa tsinjarany de efa mibombony kely zay iny zao fatafaro zato sy roa zao ireny hitanao ireny tokony 2,000 ny famarotana azy reo raha ty aminay fa raha tena ireny izy zao ateo amin'ny tokony hoe eo amin'ny 2,000 daholo mihitsy zany de midina de 700,000 de 50,000 ohatra ny tsisy fiakarany zay zao varotra 2,000 ihany ny kilao de 100 ny kapoaka tsisy niakatra zany fa loatra ilay atody ihany loha zany zao niakatra ilay efa tamin'ny 26 iny de zay any fa ny ankoatr'izay tsy de nisy niakatra ohatra ny tsisy fiakarany satria zareo ary ohatrany hoe amoaka an'lay vary mora sy PPN zany ohatrany hoe avoakandry zareo atao mora amin'ity herinandro ity ary zareo nieritreritra hoe anao an'izay fa mbola miandry alohantsika zany atreta ohatra tsy de nisy niakatra be firy eo amin'ny 700,000 lafo kokoa ny nafara 2,000 raha tokony izy eo amin'ny 700,000 ny firy fary ampory zao ny miakatsakatsa kely satria tsy de misy 2,000 amin'ny kilao daholo sahirana ny olona vitsivitsy e vitsivitsy mihitsy
Fanodimandry ny sabotsy teo ny pastora doktera Rakotinirina Davida filohan'ny fiangonana loterianina malagasy sady filohan'ny FFKM amperinasa. Sendra tsy fahasalamana izy ka nampidirina teny amin'ny klinika ilafy ka namony ainy ny sabotsy teo raha ny fantatra moa dia coronavirus no antony nahafaty azy. Omela ady no notanterahana ny fandevenana azy teny Ambatovinaky. Maro ny andraikitra izay efa anotana ny pastora doktera Rakotinirina Davida ary anisany andraikitra lehibe no raisiny ny na filohan'ny FLM sy filohan'ny fiangonana protestanta eto Madagasikara na ny FFPM ary na filohan'ny FFKM azy. Izy no filohan'ny FLM fahadimy izay anandray ny izay toerana izay ny taona enina amby folo amby roa arivo moa izy no nandray ny izay toerana mafilohan'ny FLM azy izay manazava momba izay ny pastora Ratefiarivony Jacodasa filohan'ny sinodam-paritany Antananarivo. Fanambarana avy amin'ny fiangonana loterana malagasy amin'ny anaran'i Jesosy, izao ny fananganana ny maty sy fiainana, izay mino ahy na dia maty aza dia ho velona indray, ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Ny pastora docteur Rakotinirina Davida dia nandany ny amparatonga rehetra teo amin'ny fianarana izay natao ary tonga hatrany amin'ny doktora. Raha ny andraikitra notazonina dia amin'izao ankehitriny izao dia izy no filohan'ny fiangonana loterana malagasy, izy ihany koa no filohan'ny fiombonan'ny fiangonana kristianina eto Madagasikara, ary izy ihany koa no filohan'ny fiombonan'ny fiangonana protestanta eto Madagasikara na ny FFPM. Ny toy ny fiaraha-miasa eo amin'ny filoham-piangonana dia nanomboka ny janoary 2020 izy no nandray ny toerana maha filohan'ny FFPM sy ny toerany filohan'ny FFKM. Raha mahafilohan'ny FLM azy dia nanomboka tamin'ny taona 2020. Filohan'ny fiangonana loterana malagasy ary izy no filoha faha ny filoha lefitra ny FLM ny pastora Octave Benil no misolo toerana vonjomaika mitarika ny fiangonana loterianina malagasy mandrapisy ny fifidianana izay ho filoha vaovao. Ny pastora Rakotizafy Denisha filoha lefitra ny sinoda partany Antananarivo no manohy ny fanazavana. Araka ny lalam-panirenan'ny fiangonana loterana malagasy dia isaky ny efatra taona ny manda ny maha filoha atao anatin'ny fiangonana loterana malagasy. Nanomboka ny taona 1920 na filohan'ny pastora docteur Rakotinirina Davida ary tapitra amin'ny sinoda lehibe izay tokony ataontsika ny volana septambra zao zany mandaha zany, ka hiditra ao anatin'ny fifidianana vaovao zany tsika ny volana septambra. Amin'ny akapobeny satria mbola tsy feno zany ny mandany, mbola tsy vita ny fifidianana, araka ny lalam-panirena ny fiangonana loterana malagasy dia ny filoha lefitra no misolo toerana ny filoha mandra-patonga ny fifidianana. Raha misy zany fifidianana amin'ity taona tia dia ny filoha lefitra zany mamita ny manda mandra-patonga ny volana septambra izay anatanterahana ny fivorian'ny sinoda lehibe ao anatin'ny fiangonana loterana malagasy ka hidirana ao anatin'izay ny fifidianana zany. Raha ohatra moa mbola mitohy ny hamehana ara-pahasalamana ka mety hisy ny fifidianana amin'ity taona ity dia ny filoha lefitry ny FLM ihany ny pastora Octave Benil ihany no misolo toerana ny filoha mandra-patonga an'izay isian'ny sinoda lehibe isian'ny fifidianana vaovao. Zay ny mikasika niny vaovao iny lafim-baovao hafa amin'ny volana oktobra izao no avinavinaina ho tratra
avokoa ny afandoavana ny arirehan'ny afanjakana amin'ireo ampandrarapana fatra solika aoriana izay indray no anapahan'ny fitondrana aratoka mbola tazomina ny vidin'ny solika na ampiarina miankina amin'ny vidin'ny solika amin'ny tsena iraisam-pirenena izany ny fitazomana izay vidin'ny solika tsy hiakatra nanomboka ny volana jona 2022 izay no antony sy anisiny izay arere izay nanazava ny teo anivon'ny ofisy malagasy momba ny ankorana finany OMH fa nahitana fiakarana ny vidin'ny solika amin'ny sehatra eo amin'ny tsena iraisam-pirenena amin'izao satria raha $20 ny vidin'ny barila ny volana aprily teo dia efa tafiakatra $30 izany amin'izao fotoana izao. Andriamatoa Olivier Jean-Baptiste talé général ny OMH no miresaka toy izao. Io vidiny io zany a vidiny eny amin'ny pompy zany ho an'ny mpanjifa rehetra dia mitovy foana zany zay efa eritaona mahery kely nefa ataoko hoe intelo nefa tokony niakatra tamin'ny 2019 satria nisy fotoana efa niakatra be ny vidiny solika amin'ny tsena iraisam-pirenena niariary koa tetsin-drany ny somary nisy fotoana somary nitrotrongana kely a fa tamin'izay raha tokony nampiakatra isika dia nitazomina le vidiny zay situation zay a niteraka n'le atao hoe ariere zany amin'ireo petrolier ireo angamba eo tadidinareo fa efa voalaza omelongeny fa ny ariere tamin'ireo petrolier ireo zany a dia efa tafakatra tany amin'ny 172 milliards d'ariary tany tamin'ny fin 2019 dia amintsika amin'nyteny zao zany a mbola tsy apure akory ireo ariere io fa mbola misy any satria ny kajikajy zao a dia eo amin'ny 110 milliards d'ariary io izy io zany zao amin'ny fin juin dia ho hitantsika eo a fa raha amin'izao fotoana zany a izy io a mety any amin'ny volana oktobra any zany no apure io ariere io etsen-daniny nefa ny eo amin'tseny iraisam-pirenena mety efa henonareo ihany angamba fa misy fionandry zareo ao a firenena mpamokatra nanomboka nanao fampidinana production izy satria eratany zany nidina be le demande a de ry zareo mpamokatra koa zany a natiana production nanomboka tamin'ny début mai donc premier mai jusqu'à fin juin zany a nanao réduction dans eo amin'ny 500 eo izy ny production dia iny a nanomboka ny stabilise an'le vidiny solika zany teo amin'ny tsena iraisam-pirenena dia tamin'ny faraparan'ny volana jiona nandray fanapa-kevitra ihany zareo mpamokatra eratany zany hoe mbola ho tazomina la fampihenana ny production satria le consommation mondiale mbola tsy tena miakatra na manomboka miakatra fa kely satria efa misy firenena fa manomboka manao déconfinement dia inyle zareo mbola tanan'le fampidinana production iny a manomboka miteraka fiakaran'le vidiny eo amin'tseny iraisam-pirenena satria raha natadidinareo raha teny tanoany amin'ny $20 tamin'ny barila tamin'ny volana avril tsika miteny zao zao efa $43 izy zany hoe fa nanomboka miverina niakatra zany le barila eo amin'tseny iraisam-pirenena izay 43 zay zao a koro omany dia dikan'izany a mila mitandrany tsika amin'le resaka vidiny satria mila tsinjovina koa no avy eo zany aloha ny fireglena n'le olana amin'izao fotoana zao zany hoe nisyn'le arire iny a etsen-daniny koa nefa ny zavatra mitranga amin'tseny iraisam-pirenena ary fanampin'izany a efa hitantsika angamba fa niariary tatoato a ny fa efa nanomboka andro konkoa zany hoe le paramètre angezabe anakiroa ao anatin'ny fanaovana vidisolika zany hoe ny vidiny iraisam-pirenena sy ny tahany volantsika tsy mbola misy atahorana ny atahiriny solika eto Madagasikara satria avy tamin'ny fiandohany ity volana ity no tonga ny sambo mpitondra ny solika izay ahafahana mamatsy ireo tombontsolika manerana ny Madagasikara raha ny zava-nisy anatin'izao fihiboana izao ihany koa dia nihena ny fanjifana solika satria raha ny volana aprily teo ohatra dia nahitana fihenana 8300 ny fanjifana raha mandidina ny 3300 izany ny volana mety teo momba n'le tahiry aloha ny solika zany eo amin'ny lafiny iraisam-pirenena dia mandeha foana ihany ny fifamarotana solika iraisam-pirenena ary tsika eto Madagasikara moa efa nazavaiko zay omelombeny hoe tsika mandray sambo isaky ny 35 jours eo moyenne dia tonga somatsara foana ihany zany ny sambo tsy nisy olana satria reny anatin'le entana stratégika na essentiel ilay dia araka ny voangana raha zao ny tonga ny sambo farany fa tamin'ny herinandro zao ny tonga ny sambo tamin'ny début du volana juillet dikan'izany zany a ny famatsiana zany tsy misy olana fa mitohy foana na dia etsen-daniny araha
amin'izao amehana ara-pahasalamana zao a nidina be ny confirmation zany na ny filan'ny mpanjifa ny solika nidina zany io satria tamin'ny avril zao a nidina tany ho any amin'ny 38% tany tamin'ny mois de mai zao a nidina teo amin'ny 33% teo dia ohatraohatr'izay keo tamin'ity volana jiona teo iny matetika moa satria eo le famehana zany a miena le consommation satria tsy dia mihetsika firy loatra tsony ny olona eo koa ny taxi brosy tsy mandeha a nisy fotoana zany ny zao zao ny taxi be ndray tsy mandeha a dia misy zany rehetrarehetra zany zany a misy fihtraika dolo anatin'la consommation ny orinasa koa ny orinasa en général zany zay mety misy mampiasa solika satria mety misy transporteur mety misy usine mampiasa solika zany any amin'ny usine ny areny be dia be no ralenti na ny sasany alare zany rehetrarehetra zany ny tonga n'le fidinany consommation ana solika zany eto amin'ny firenena zany hoe miaina koa zany ny solika afaratsika zany hoe le afarana zany a efa calculen-dry zareo mpanafatra sy mpantsinjara anao zany hoe ny distributeur moa ny mpanafatra dia efa calculen-dry zareo arakaraka ny stock misy a sy le consommation ny zavatra afarana fa izay eo maso moa manara-maso akaiky satria fantatra foana le quantité le importe an'ry zareo mikasika ny fandaminana manoloana ny fisian'ny coronavirus kosa dia afaka misokatra hatramin'ny 5 AM ny fivarotana solika araka ny naoty izay navoaka ny teo anivon'ny OMH izany ireo botika rehetra eny amin'ireo tombontsolika kosa dia mikatona avokoa manomboka amin'ny 200 atoandro raha ny fanazavana izay anetin'ny tadi generaly ny OMH. Fantatsika moa fa amin'izao fotoana izao tsika mbola anatin'le amehana ara-pahasalamana ka arak'izany nisy fanapaha-kevitra maromaro moa zany napetraky ny fitondram-panjakana ao anatin'izany a ilay resaka service essentiel ny fantatsika fa anisan'ny fanapaha-kevitra noraisan'ny fitondram-panjakana satria moa ny botika dia misy fivarotana sakafo zany hoe ilain'ny vahoaka rehetra ka milana verina kely azavaina zany hoe ahoana ny fepetra momba ny resaka botika satria efa henontsika fa ny commerce rehetra amin'izay resaka sakafo a dia mahazo misokatra fa hatramin'ny 200 ihany zany hoe ny maraina zany ny olona ny tokony andehany course zany a rehefa hoe andeha vidy mizahatra ilainy kirakiray misan'andro any an-trano dia zay ny antony hoe nametrahana an'iny satria tsikaritra zany a fa ny station a mbola misokatra amin'ny botika na dia efa ariva ara ny andro noatra zany dia naverina kely zany a naverina kely zany le fampatsahivana hoe ny tompontsolika dia ny botika izay fivarotana zany a entana isan-karazany a satria misy sakafo misy siro siramamy misy boisson misy zatra betsaka dia ireny a afaka misokatra fa hatramin'ny 200 ohatra ny grande surface ny épicerie araka nefa ny nazavain'ny fitondram-panjakana zay zany ny antony nanaovana ny noty iny fametrahana ny hoe ny botika mahazo misokatra fa hatramin'ny 200 ihany fa ny varotra solika sy ny solika ihany mitohy mandritra ny andro satria amin'ny rehefa ny atoandro zany ny après-midi na lohalohan'ny ny arivo iny a ndrayday mety mbola misy satria fantatsika fa ny camion mitondra entana afaka miditra ny après-midi zany eran'ny faritra analamanga dia le station zany mbola afaka mivarotra solika amin'ireny camion sy véhicule zay miasa ny après-midi ireny ny ao anatin'la noty moa zany dia hoe natao hoe hatramin'ny 18 satria fantatsika fa 20 ny couvre feu amin'izay zany mba misy fotoana kely ny olona zay miasa ao anatin'la service essentiela solika mba ahafahany mandeha zany koa no mamasina ny fampalalam-baovaontsika tompokilasy tompoko vavy angasitrana feno ianao izay nanaraka izany hatramin'ny farandry afaka minitra vitsy no anarahanao ny vaovao avy eny amin'ny CCO mandinra indrindra moa zany ny fivoarany tarehimarika momba ny coronavirus